Taranja basketball kosa indray eo anivon'ny section ambodra timo hikarakara etsikagoavana eo amin'ity sehatra IT sehatrareo anivon'ny section nampitondraina ny anarana hoe basket b izay no anarana nomendry zareo amin'izany fifaninana izany zay aharitra telo volana eo anomboka ny volana oktobra ka hatramin'ny volana desambra ity fanonanany ity eny amin'ny section eny ambodra timo eny tamin'ity herinandro tiara dia nitafa tamin'ny mpanao gazety tetsy amin'ny andranomena tetsy amin'ny orinasa nogae zay mpikaraka anisan'ny mpanoana ny section ambodra timo ny makasika indrindra ny hozotran'izay fifaninanana izay mandritra ny telo volana eo zay anomboka ny volana oktobra novambra ary toy amin'ny volana desambra no anatanterahana ny antsika goavana eo amin'ny taranja basketball nomena ny anarana hoe basket b zay karakarainy ny section ambodra timo misokatra amin'ny kluba rehetra ity fananana ity hoe andriamatoa rajoely manantsofidison falian filohan'ny section ambodratrimo mandritra ny fionany tamin'ny mpanao gazety tetsy amin'ny toerampiasan'ny nogae development andranomena zay mpanohana ny section ambodratrimo amin'ny dietsika ity evenement anankiray a ho ataon'ny section fanao a isataona de maha basket be azy a nanazavainy namana teo hoe ny basket a de tena natokana mihitsy a ho an'ny championnat fédéral fotsiny zany hoe ao anatin'izay zany fiakarany makany amin'ny championnat national fa ny basket be zany de tena natokana manokana ho an'ny section ambodratrimo irery zay tsy misy afatseto zany mampiasa io evenement anakiray io ka ny eritreretina hoe maharitra eo amin'ny roa na telo volana eo ny tournoi satria ny catégorie U12 sy ny U14 zay verina fa ho avin'ny basket malagasy de anisan'ny hampandraisina anjara anatin'izy tia misy ho an'ny lasivavy zany mazavabe ny catégorie senior sy veteran kosa de verina fa manana anjara satria ireo ihany ko no verina fa ho tarafin'ireo zandry zay handimby ny basket rahatra zay de zay no ahafahana ny organise izy anakoro reo inona ny tanjon'ny section ambodratrino nametrahana zay hoe fifaninanana basket be natokana ho azy vao manokany zay ia ny tanjona aloha zany voalohany indrindra de hoe ho fampiroborobona ny basket anivon'ny fototra indrindra ary anasana ihany koa ny reo manatalenta sy reo kalaza amin'ny resaka baskety mba ho alain'ny ankizinay tahaka ty ty amin'ny faritra ty amin'ny tontolon'ny section baskety ambodratrimo ary ny faharoa manaraka zay a anentanana koa ny fiarahamonina tiany taranja basketya tahaka ny hoe raha misy orinasa zany ty maniry anao an'zany a de asainay izy raha misy fiangonana maniry anao zany de asainay izy raha misy fikambanana maniry anao zany de asainay izy a hiditra ao anatin'ny tontolo basket be satria reny any raha tsy misy evenement tahaka zao zany de tsy araka ny nambarany ny filohan'ny section trany dia afaka mandray anjara amin'n'ity fananana ity ireo mpilalao manana akaratra fédéraly saingy voafetra ihany ny isan'izy ireo afaka miakatra kianja resokajy U12 sy U14 ary ny veteran sy ny senior no asainy ny section ambodratrimo andray anjara amin'n'ity basket be ity.